Ary ho finaritra ny fandaharanao miaraka amin'ny. Nickel, mpanjakan'ny fahadiovana. Kolo FM manolotra ho anao izy mirahalahy tantara nosoratan'i R Jamal. Ho velomin'i Faly, Rakoto, sy Nez. Miaraka amin'ny Sofaniry, Niravo. Mandray feo, Sanda Ratovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro fahenina. Marina hoa izay voalazako anao teo izay e! Tena nisy olona tonga tao amiko tao. Ianao moa natory dia tsy nahare ny zavatra rehetra henoko ko. Estrish! Aza milaza zavatra tsy misy hoa. Orvolina, Orvolina. Ny sainao angamba no mamorona. Moa koa ao amin'ilay vola foana koa moa ny sainao. Aiza no tsy hanonofy foana? Hum. Ary ny tena mahagaga dia ity e. Inona? Le teniny hoe ramose be anie e. Dia inona no idirany amin'ilay hoe ramose be? Sao dia tokony aterina eny Anjanamasina ary ianao ity aloha fa sao dia nifindran'ny aretin'ilay vendrana iny e, an? Izany ve dia tsy mazava aminao e? Ka iza ato amintsika moa no mpiteny an'izany e? Fa tsy izy roalahy ihany, tsy izy roalahy. Eny tokoa a! Izay arako. Izy roalahy aloha mpiteny an'izany e. Dia ho sanatria ve ka sao dia ilay janvier iny nanao sangy ratsy? Hum. Tsy fantatra re ry Voline fa mino aho fa lolon'i Xavier iny alina iny, tena lolon'i Xavier iny e. Hay ve izany no tena marina e? He! Tena olona tsy fanao enao mihitsy nareo reto marina mafy. Aleo aloha miala moramora eto aloha dia mandinika tsara ny tokony hatao. Otry, ary inona koa ity ataonao ity ry Janvier a? Toa mitsaitsaika, fa mitsaitsaika makaiza izany? Fa avy aiza ianao e? Tena tratra marina, inona moa izany no ambarako eto? Eo ô! Fa avy aiza hoa ianao? Toa ilaozanao mandinika ahy fotsiny. Aa ka tsy izany hoa fa mihaino ny resaka atao amin'ny ramose be sy madama be aho. Hum? Fa inona koa ary ity ataoko ity? Fa adala angaha ianao? Dia raha izy no nahatratra anao teo dia ahoana? Harono hoa. Inona izany resaka henonao tao? Otry. Fa inona no mampitomany anao eo e? Maninona izao raha lazaina fa tsy eo no laozanao mitomany eo? Maty kisa ve? Ah! Zay any resaka eto ary manakatra izy. Dia izy koa izany le seho tamiko iny. Fa tena ahoana loatra e? Mazava ho azy fa le izy mivady be reo zany namoloko za ve satria tena izy hoe ny lohako ny lohako natao soa raha za dopeline. Ok izay e! Ary izy koa izany ilay niseho tamiko indray andro iry. Izay vao mazava amiko ny zava-drehetra ry Janvier a! Maty izany Perline. Dia aiza izany no fantany? Tsy ataoko vita mora kosa aloha reo Perline. Amina fa izy izany no naka ny taratasy taminay. Aa, milamina aloha ianao e! Raha mikoropaka eo nge ianao ka tsy misy zavatra ho vita izany eo e! Na ny taratasy taninareo aza mety tsy ho hita raha mikoropaka be loatra ianao. Milamina tsara aloha ry Janvier a! Fa zao aloha an! Ahoana ry Perline? Mandehana aloha vonjeo ny asanao dia ataontsika milamina ny fikarohana ny taratasy. Ah, zao ry Voline a! Andraso fa handorantsika faty bola ato an-trano ato rahariva e! Hitako eo raha mbola hiverina eo iny ein! Ohatran'ny mampatahotra koa anie izany Ragasy e! Ianao ty kosa! Dia ahoana ilay fiara izany? Tsy ho vidiana indray ve? Hum, ianao a! Mandroso tsika fa tsy naman'izay membotra Syria a! Madagasikara tsy maintsy mandroso a! Andao andeha tsika e! Any anaty fiara no miandry anao a! Aleo aloha atao anaty malety ato ity vola ity e! Hehehe! Marina raha tsy député latsaka fahefany aho amin'izao paoziko izao ein! Ny akanjoko costard, ny manety vimbinina, ny solomaso mainty! Lalina ity fiainana ity Ravolina ein! He! Tonga ny fotoana ry izy mivady a! Tsy efa nolazaiko anao moa fa apetrao le vola? Tsy azo tenenina mihitsy ianao ragasy be a! Noho ianao dia maty aho. Nataonao sorona mba hazahoanareo zaza. Nefa dia tsy hisy mihitsy izany. Oadray! Ary inona izany tanana mangatsiaka be izany e? Inona moa izany Orvolina? Maheno ahy ve ianao Ravolina? Tsy maheno anao izany io e! Anjaranao izao aho dia avy eo anazy indray. Mazava be e! Hehehehe! Henoy tsara ary aho a! Ny voalohany aho mangalainao taratasy dia soraty amin'ny zave daholo ny fanananao rehetra. Ny. Faharoa, tsy misy olona haheno anao izany eo. Raiso ny stylo dia soraty eo ny fanoloranao azy. Haingana fa mandeha ny fotoana e! Lazaiko adala ity. Tsy hanao an'izany aho na ho vonoin'ilay eo aza e! Tsy hanao an'izany aho! Hay mianatry ny mafy loha, ndraso ary he! Andriamanitra o! Inona ity ity hitako ity e? Toa bibilava be fotsifotsy mena be ny masony. Ahoana io? Vonjeo e! Vonjeo fa manatona ahy izy izany. Maty aho e! Vonjeo! Vonjeo re re olona ô! Vonjeo e! Hay mahalala matahotra ihany e! Noho izany dia ataovy ny zavatra nolazaiko anao. Soraty e! Soraty hoa! Haingana! Hay ianao ihany? Izay an! Io e! Vita ity e! Ok aloha, ok aloha! Mbola misy tsy vita. Aiza ny sonia? Asio sonia ery ambany ery dia asio soratra hoe, Omeko azy manontolo ity fananana mivady ity ary mihatra avy hatrany ho an'izay mandray azy. Eny re tompoko, dia dia aza aza vonoina aho e! Efa nomeko anareo daholo ny fanananay mivady e! Very aho e! Tsy very ianao ka! Izao no mahazo rehefa tia vola sy mampijaly anay madinika. Dia veloma any amin'ny mandrakizay any re ragasy ô! Sempotra, sempotra marina, maty aho, vonjeo, vonjeo re Voline, vonjeo aho an! Anjaran'i Voline be indray izao, madama be avoaza. Oay! Ary inona izany tanana mangatsiaka be mitsapa izany? Andriamanitra ô! Inona io hitako io? Toa biby lava be fotsifotsy sady menamena be ny masony, sady lava be. Ary aiza ragasy toa tsy eto akaikiko eto? Tsotra kely ny angatahako ry Vaolinina be a! Sonia farany anao io sisa. Ataovy sonia hoa a! Tsy anao? Hay anao ihany izay eo miolakolaka eo izay. Ary veloma any amin'ny mandrakizay any e! Mivadika marina ny taona an! Iza no mahalala hoe lasa mpanakarena Janvier? Ary izy mivady maty novonoin'ny lolon'i Xavier. Nafindran'izy ireo tamin'i Janvier daholo ny fananany. Lasa nianatra ihany koa Janvier ka nahazo diplaoma. Tsy mampino nefa zava-nisy niainako. Iza moa no mahalala hoe ilay mahantra sy vendrana tany ambanivohitra no mpanankarena taty aoriana? Amin'izao dia mbola mijanona ho mpiasa an-trano aho aloha hatreto. Ary ity izaho. Mba inona ny ahy? Ah, variana be nge ianao izany ry Perline. Ouais. Fa misy inona? Tsy izany fa misy zavatra ho lazaiko anao raha mety e. Ka inona ary avy dia lazao e. Ramose ô. Raha mba mety dia mba aleo aho hiala amin'izay fa efa be izay vitako tato aminao izay ko. Aleo mba hanomana ny hoaviko amin'izay aho. Fa misy inona? Tsy tabaraka Perline raha izany an! Raha hoe ny hoavinareo anie eto tsika miara manangana ny hoavy fa inona ary ity ry Perline a? Tsy olana izany. Tsy azoko ramose a! Fa manangana ny hoavy ahoana? Ny hoavinao izao efa mety fa ny ahy mba ahoana? Dia hijanona mpanampy foana ve izany aho? Fa inona koa ary no tian'ity ramose ity ambara? Humm, aleo tonga dia tsoriko aminao ny marina ry Berline. Eny ramose. Izany hoe tiako ianao ary efa misy asa nomaniko anao izay any e. An? Fa tsy dia hoe tia palapalapy eny ity foana no ataonao e. Tsy hoe ratsy ny palapy fa mba miova amin'ny mahazatra indray izany ko. Janvier, tena marina ve izany? Eny rahako a. Marina izany hehe. Ary eo aloha mba asiana bisous kely aloha ko. Janvier a! Za koa anie tia anao e! Otry, ary ataonao inona ireto voninkazo ireto? Fa nga moa za tsy tadidinao daty androany? Andro maty akia androany e! Ataontsika sy ianao zany hanatitra ity voninkazo ity e! Tena faly zao le zandry lahiko amizao ko. Ndao azoko. Dia angaha tsy hanaterana izy mivady be? Ah, sanatria kosa aloha zany ry Perline a. Olona tia tena sy tia kely reny akia ry chérie a. Tsy mendrika hanaterana voninkazo zany akory. Eny e, nefa na izany e, aleo hanaterana ihany sao mba hanana-tsiny ko. Izay ange no itiavako anao ity e. Tia mangorak'olona, tia mamela heloka. De miakara ary ianao de ndao tsika handeha e. Ndao ary e. De zay ny tantara raisiko avy aky ry chérie a. Azo lazaina hoe mampalahelo nefa rehefa miaritra mitazona ray ianao de ho tanteraka aminao foana ze kasainao e. Iza moa mahalala hoe le zavy kely iny zany lasa mpanakarena sady mba manana diplôma. Fa zao a, amin'ny fiainana zany ry Peline de tsy azo atao ny manambanimbany an'iny olona hoe tsy nianatra reny e. Zany mihitsy. Mety eo ohatra ny hoe tsy fananany, eo koa ny hoe mety fahafatesan'ny ray aman-dreniny. Ohatran'ny tantara raisiko zavy mantsy zao a. Ohatran'izay mihitsy. Fa ny hafatra tiako hampitana amin'ireo mihaino azy sy manaraka tsara izao tantarako izao dia hoe na mahantra na bado ianao a, na kilemaina na koa hoe mpiasan'olona na hoe mpivarotra na mpiasa birao na ihany koa hoe tompona orinasa dia ny hoe hajao re tompoko ny zon'izy ireo a. Omeo zo fototra araka ny lalàna izy ireo, zay ihany ny ahy. Eny ho'a ry chérie. Ka misy anie tompona orinasa aza tsy manaja ny zon'olombelona e. Mba firifiry amin'ny Malagasy moa no mahita ramatoa lehibe mitondra entana mavesatra eny an-dalana eny, dia nefa fady amin'ny tanora ankehitriny izay hanampy azy io. Ao ny milaza fa menatra noho ny ambo, ao koa ny milaza fa hadalana ny azy ny hitondrany an'io. Nefa ange dia tsy fidiny ho azy e! Mety sahirana na hoe mananontena ihany koa na noho ny tsy fananana vola ohatra. Na manana vola andehanana taxi-be aza izy dia tsy foiny hohanina satria mba hoe sitrany ahay. Amin'izao fotoana iainantsika izao ange chérie ka efa tsy hita intsony izany fifampitsimbinana izany e. Ny fehiny angamba dia very ilay valim-tanana taloha. Izao ko valim-piainana sy hasarotam-piainana sisa no manjaka. Noho ny inona anefa izany? Noho ny vola ihany. Ny vola no mahatonga an'izany rehetra izany. Dia raha marina aloha izany akia ry chérie malalako a. Tena mitoraka voninkazo anao mihitsy aho ko. Tandremo ary lasa tampoka aty amiko hoe voninkazo Xavier iny a. Aza malaky i chérie a. Voninkazo hafa mihitsy no omeko an'iny dia voninkazo molotra izany. Ary eo aloha bisous kely ndraiky no. Hum, fiara aloha hoentina ka. Aza miadaladala eo. Ny lalana jerena aloha. Janvier a! Eo moa e! Mba lalana moa jerena ka! Io ilay noteneniko anao teo! Jereo ny lalana! Janvier a! Mitandrema ianao fa fiara mirimbirimby be nge io manatona antsika iny e! Janvier a! Tandremo! Janvier a! Tandremo! Narahinao finaritra teo ny fandaharanao niaraka tamin'i. Nickel, mpanjakan'ny fahadiovana. Kolo FM nanolotra ho anao. Izy mirahalahy tantara nosoratan'i R Jamal. Novelomin'i Faly, Rakoto, Sinèse. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo. Nandray feo, Santatra Tovonarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Chiad. Akombotra.